Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tratry ny maraina tsika rehefa mifoha avy natory. Amin'ny finoana islam dia misy tonom-bavaka vakiana rehefa ndeha hatory, ary efa nampatsiahivintsika teto izany. Ary rehefa mifoha tahaka izao ihany koa dia misy tonom-bavaka nampianarin'ny Mpaminany Salallahu alaihi wa sallama izay tokony ho vakian'ny mpino islam rehetra rehefa mifoha maraina ary mivaky toy izao izany. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Izay midika hoe, Fankasitrahana sy fiderana Anao ry Tompo Allah, izay namelona anay indray taorian'ny fahafatesana kely nolalovanay ary any Aminao no hiverenanay amin'ny andro farany. Izany tonom-bavaka na Douan vakiana avy matory izany dia. Dia manana ny lanjany eo anatrehan'ny finoana islamo. Satria nahoana? Rehefa natory ianao dia napetrakao teo am-pelatanan'i Allah ny momba ny fanahinao sy momba ny fiainanao iray manontolo tamin'ilay Douan izay nampianarintsika lasa teo. Ary rehefa mifoha ihany koa anao dia mbola nankasitraka sy nidera an'i Allah fa tafaverina soamantsara teo aminao ilay fanahinao ary mbola nomen'i Allah subhanahu wa ta'ala tombon'andro ahafahanao indray mikatsaka manao ireo asa soa maro samihafa izay vatsy lehibe entinao amin'ny andro farany sy hidiranao amin'izany paradisa izany. Tsy izay ihany ry mpino islamo fa jereo tsara ny fahendren'ny finoana islamo. Ny zavatra farany noteneninao talohan'ny natorianao dia ny fametrahanao ny fanahinao eo anatrehan'i Allah, izany hoe fiderana Azy. Rehefa mifoha maraina ianao, tsy mbola nanao n'inon'inona akory, tsy mbola niteny zavatra hafa dia efa fiderana sy fankasitrahana ny Tomponao ihany koa no nataonao. Midika izany fa fiainan'ny mpino islam manomboka izy vao mifoha ka hatramin'ny hatoriany amin'ny hariva dia fiderana sy fankasitrahana an'i Allah ary fametrahana ny fiainany eo am-pelatanan'ny Tompo Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ho antsika rehetra rehefa mifoha maraina dia teneno izany tonom-bavaka izany hoe, Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Ampianaro ny vadintsika, ampianaro ny zanantsika, ampianaro ny manodidina antsika fa anisan'ny doan tsara atao zany rehefa mifoha maraina. Aparitao betsaka ity video ity mba azahoan'ny hafa ny tombony. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.